Etsika izay natao anandratana ny asa tanana malagasy kosa ny etsika kanton'ny Gasikara izay isokatra rahapitso etsy amin'ny zaridainana Antananarenina ary tsy farana ratsy ny asabotsy fa 15 ny volana May ho avy izao. Claudia Rasolson sy Mamy Rasoa anay vao mitatitra ny andidiny makasika izay vaovao izay. Ofampiroboroboana sy ho fanandratana ny asa tanana sy ny kanto malagasy dia isy ny hetsika kantony Gasikara karakarain'ny Chezelle Madagascar izay start-up paratsangan'i Stéphanie Ratchimson. Etỳ amin'ny zaridainana Antananarenina no anatanterana izany tsena be ny asa tanana izany manomboka rahapitso ary tsy hifarana ratsy amin'ny sabotsy 15 May ho avy izao. Tena tanjona hitanay famokatra ny sehatry varotana fa tena tery ary tsy dia misy lalambarotra firy ho an'ny mpanao asa tanana malagasy na dia hita rehefa manan-talenta daholo ny mpanao asa tanana malagasy rehetra. Dia izay no mahatonga an'ity hetsika ity izay ho atao isaky ny telo volana eto Antananarivo dia manomboka amin'ity taona ity ihany koa dia hivoaka izahay manerana ny nosy rahavavy akaiky an'i Madagasikara. Ny zavatra ho hitantsika eto dia mikasika an'izay vita malagasy rehetrarehetra na sakafo na firavaka na ranomanitra na poketra sy miarona ny vokatra vita amin'ny hazo izay tsy voatanisa moa izany fa ny sehatra vita malagasy rehetra dia mety tsy voatahory. Ny hetsika dia atao eo ambany fiahin'ny ministera sy ny ortana mandinina ny 30 ireo mpandray anjara izay manome toky fa hitondra ny kanto. Izay koa manome toky izay mpanao asa tanana hoe kanto ny zavatra vitanay tsara vita gasy. Amin'izao fotoana izao mantsy dia efa manomboka mahita ny malagasy hoe hafa ihany dia vita gasy. Taloha hoe ambanimbaniana hoe vita gasy fa zao a tena hafa. Ny syndika eo anivon'ny ministeran'ny asa tanana dia nanorotsorotra ihany koa ny mahazava-dehibe ny hetsika. Mahazava-dehibe tokoa fa ny fiatraotran'izao a dia fitaritana nga ny mason'ny olona sy fampahafantarana ny sofin'ny olona hoe misy zavatra vita malagasy. Sy ny karazany filera vita malagasy afaka ampitahainana ny any ivelany. Tsy misy ny vidimpidirana amin'n'ity tsena be ny asa tanana kantony Gasikara izay hisokatra rahapitso ity. Isy ny fihenam-bidy amin'ireo entana samihafa ary maro rahateo ny azo atao fanomezana ho an'ny reny.